Efa miditra tsikelikely ao anatin'ny vanim-potoana mangatsikaisika amin'izao fotoana izao, miteraka aretina maro nefa izany indrindra ho an'ny tanora na ihany koa izany ny zaza madinika. Ny aretin'ny taovam-pisefoana sy ny gripa no maro amin'izao fotoana izao, hita eny amin'ny tobin-tsavona eny ny olona manantona ary ihany koa hiaran'izany aretina izany. Nahitana fiovana ny toetry ny andro tato ato izay somary nangatsiatsiaka sy nihidina ny hafanana. Betsaka nefa ireo ankizy no tsy mazaka izany fiovan'ny toetrandro izany ka mampietsika ny aretin'ny taovam-pisefoana. Isan'ny aretina mpahazon'ny ankizy amin'izao ny gripa, ny kohaka, ny sery ary ny aretin-tenda raha nambarana ny mpitsabo. Sy vanim-potoana izao zara dia vanim-potoana efa idiranitsika amin'ny ririny. Efa somary mbola misy aloha ny hafanana nefany a efa somary manomboka izany izao ny ririnina, ary rehefa ririnina izay ny resahana antsika andikan'izay. Rehefa antsika andikan'izay a, eo izany ny fetsehan'ny aretin'ny taovam-pisefoana. Ao izany ny kohaka, ao izany ny gripa, ozy ny fomba fitentsika malagasy azy manomboka amin'ny serisery madinidinika izany a, tsetsetsina, mikokohaka, mety mifanafanaviany izany ndraindray a, ny avoko mety tsy manao fa mikohaka fotsiny a. Eo koa izany ny fihetsehan'ny aretin-tenda isan-karazany rehefa mangatsiaka ny andro a, satria tsetsina ny olona dia voatery miaina amin'ny vava ny olona dia lasa maina ny tenda dia lasa manaraka ny tenda rehefa avy eo. Ho an'ny ankizy kely no tena anisan'ny sarotiny be amin'izay kokoako izay a. Ankoatra ny toetrandro dia antony maro no mahatonga ny aretin'ny taovam-pisefoana, ao ny fipetrahana amin'ny trano tsy azon'ny masoandro sy ny rivotra. Fa tsara raha manantona mpitsabo avy hatrany ny ray aman-dreny raha vao manomboka hita fa tsy salama ny zaza isoroana amin'ny fitaran'ny aretina. Raha vao manomboka amin'ny kohaka ny zaza dia aleo foana mamonjy dokotera, satria zaza mbola marefo ny hery fiarovany a, ny taovany a. Aingana be izany ny fivoaran'ny aretina. Raha manahaka izy ohatra mety aingana be, mety fanintona ohatra, raha sempotra izy a mety aingana be ny fahasemporany a. Raha mivarana izy ohatra na mandoa ohatra izany a, fatsizay tsony zao zay zaza izay, dia malaky be izany ny tsy fahampinondrano ny zaza. Dikan'izany zany dia maika foana ny fitsapoana ny zaza. Iza manambetsaka amin'ny fahatomombanana amin'ny fahasalamana ny sakafo. Amin'izao andro mangatsiatsiaka izao dia tsara ny mihinana sakafo ara-pahasalamana toy ny sakafo mitera-menaka, ny sakafo mitondra hery fanonerana na ny proteina toy ny trondro, hena. Fa indrindra ny fihinanana sakafo mitondra herim-panentana misy vitamina sy sela mineraly tahaka ny voankazo. Tokony atao mafana foana ihany koa ny zaza, indrindra fa ny tratra isoroana ireo aretina mpahazo amin'ny andro mangatsiaka.